Fa ao anatin'ny dingana amin'ny fiainan'ireo karazana ankolavy politika moa dia tsy totosa kosa ny fiainana teo amin'ny delegasion'ny JKM Masira Matoa Lalao Ravalomanana izay tokony nitanterahana teny amin'ny trano fonenany teny Faravohitra tamin'ny ity androany ity. Manoloana izay indrindra raha moa dia manana ny ambarany Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo ambony mikro ny Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Misy ny fotoana nomen'ny delegasion avy amin'ny JIC Madagasikara sy ny médiation antsadeka laza hoe andeha resaka amin'ny Ramatoa Lalao Ravalomanana ity Faravohitra androany tamin'ny efatra sasany. Izao isika izao efa dimy sy fahateliny a tsy nisy ny afa filazana hoe miemotra ny fotoana nyresaka mandeha de hoe to hoe miandry ny madamy Lalao Ravalomanana eny amin'ny kolbera indray zareo a fa tsy iakatra tia Faravohitra ka araky ny vaovaoina ihany koa dia mandray miaramila izao a izay ovasa Ravalomiaraka ma Ravalomanana miaraka amin'ny Ramatoa Lalao Ravalomanana zany dia sangana iana ihany amin'ny zao fihetsika sehoan'ny reto vahintsika reto zao a tena hoe hitady ny vahaolana marina ivoahana amin'ny krizy politika very zareo a dia sanatria anao tsinotsinona ny ray aman-dreny everina ray aman-dreny satria Ramatoa Lalao Ravalomanana vadin'ny filoha teo aloha marika Ravalomanana everina fa ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena ka mampalahelo ihany ohatran'izao a tsy misy filazana tsy misy ininona dia tapahana fotsiny hoe dekale le fotoana ary tsy ety amin'ny fotoana raha ohatra araka ny fotoanany fanomezana dia tokony hoe andeha mangy ny Ramatoa Lalao Ravalomanana ety Faravohitra zareo a zao ndray izy miteny hoe tongava ty ianao a everina fa amintsika malagasy a zavatsarobidy zany fanajana ny ray aman-dreny zany a tokony mba hipetraka amin'izany ko a reto vahiny avy any ivelany reto a ka anaja ny mahamalagasy ny malagasy a fa tsy mety ny zavatra toy izao. Dia zahay moa zany de efa nanapa-kevitra fa tsy andeha ho any amin'ny kolbera fa dia misy taratasy zay everinay fa ametrahana an'ireo tolo-kevitra rehetra sy ny positionny Ramatoa Lalao Ravalomanana miaraka amin'ny position ny mouvance Ravalomanana nalefa eny amin'zareo a eny amin'ny hôtely kolbera mba azo ondranao mahafantatra an'izany position ny Ramatoa Lalao Ravalomanana sy ny mouvance Ravalomanana izany.